Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Nena tsika mbola mitohy programme tsika niany miaraka amin'ny Cheikh Kamaldine. Kamaldine izy no mandeha fandaharana tsika niany ke andao tsika hanaraka zany hoe ino le hafatra zay mila amezina antsika androany ty. Bismillahi rahmani rahim Alhamdulillah Alhamdulillahi wahdah Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Amma ba'du Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Dera anie ho an'i Allah subhanahu wa ta'ala ary tsodrano sy fandriampahalemana avy amin'ny Tompo Allah anie ho an'ny ilay Mpaminany izay tsy nisy intsony ny Mpaminany hafa tao aoriany, tsy iza moa izany fa i Mpaminany Mohammadun sallallahu alaihi wasallam. Eto am-piandohana moa dia mahafaly anay hatrany ny mitondra fiarahabana ho antsika mpino mpanaraka finoana Islam amin'ny teny hoe Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu izay midika hoe ho anareo anie ny fandriampahalemana sy ny hinakinaka ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala miaraka amin'ny tsodrano. Izany moa no ela ry mpino mpanaraka finoana islam fa ny any antsika insha Allah hiaraka amin'ny Annabi sallallahu alayhi wa sallam raha vao izy nanontanian'ny sahaba anankiray. Indray andro dia nisy sahaba anankiray tonga teo anatrehan'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam hany ka niteny izy nanao hoe, Ya Rasoul Allah, mal ghiba? Ô ianao ilay iraka ny Allah, inona moa ny atao hoe al ghiba? Al-ghiba, ny dikan'ny teny hoe al-ghiba dia tsy inona fa fifosana namana na koa fitsikohana araka ny izay efa nolazaintsika teto tamin'ny fandaharana tamin'ny lasa. Nanontany an ity Sahaba ity hoe inona ny atao hoe al-ghiba? Namaly an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Al-ghibatu hiya dhikruka akhaka bima yakrah, ny fitsikohana na koa ny fifosana dia fitenenanao namanao, namanao, rahalahinao, amin'ny zavatra izay hoe tsy tiany, zavatra izay mahatezitra azy, zavatra izay hoe tsy mahafaly azy amin'ny fotoana izay tsy maha eo azy. Izany hoe olona anankiray igny anao nivolagna raha raiky mahakasiky namanao, hainao tsara fa igny raha igny zegny tsy tiany, kanefa izy igny nivolagninao tamin'ny fotoagnany izy tsy teo, magnambara fa izany dia mitsiko anao amin'izay fotoana izay. Nagnaraka izany, nanontany koa ity Sahaba ity hoe, Ya Rasulallah, afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Ya Rasulallah, raha toa ka raha volagniko igny misy amin'io namako io marina? Zany hoe, za anie tsy mitsiko, io ma terme izay ampiasaintsika nandroany, ah za anie tsy mitsiko fa raha zegny anie misy aminazy marigny. Fantaro, inona nambaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam? Nambara Mpaminany sallallahu alaihi wasallam izy niteny hoe, In kana, in kana fihi ma taqul, raha toa ka misy aminany marigny iny toetra izay teneninao iny, inona nambaran'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam? Faqad irtabtahu, ya'ni fantaro fa ianao dia efa nitsiko azy, anao dia efa nifosa azy. Ary manaraka izany, wa in lam yakun fihi ma taqul, raha toa ka le zavatra izay nitsikoanao izy, nivolagnanao izy, ny zavatra igny tsy ananany akory, toetra izay tsy ananany, raha tsy ataony fa anao fo zegny namorona, fantaro inona nambaran'ny Mpaminany sallam, faqad bahattahu, fantaro fa ianao dia efa nanala baraka azy. Ka eto zany ny zavatra izay tiako hisintomana ny sainantsika ry mpino mpanaraka finoana Islam, indro antsika anatin'ny volana Ramadan, fantaro fa ny fifehezana amin'ity volana Ramadan dia manakana antsika tanteraka amin'ny fanaovana izany fitsikoana izany. Fantaro fa ny fitsikoana dia tsy vitan'ny hoe Ramadan fotsiny fa eny fa na dia aza ivelan'ny volana Ramadan izany dia tsy azo atao ary raha toa ka olona anankiray manao fifosana amin'ny volana Ramadan Izy niteny ny Mpaminany saw hoe, Laysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, Allah subhanahu wa ta'ala dia tsy mila ny tsy fihinanany sy ny tsy fisotroany. Ka io ma naviany antsika zegny ny resaka mahakasika io ny famaritagna ny antsoina hoe fifosana io avy tamin'ny Mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam mba tsy ho isany itsika Ho isan'ny ireo olona izay hoe magnatanteraka na koa tafiditra ao anatiny izany fifosana namana izany. Ry mpino mpanaraka finoana Islam, Iny ihany koa ma no entinay mamarana ny fandaharanantsika nandroany Insha Allah. Mangataka amin'i Allah Subhanahu wa Ta'ala hiaro izaho sy ianao amin'ny izany fifosana namana izany satria ny fifosana namana ny tenenin'i Allah Subhanahu wa Ta'ala ao anatin'ny Qur'an manao hoe, Aturiduna an ya'kula, ya'ni Aturiduna an ta'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh, Moa va tianareo ny hihinana nofotra ny namanareo izay efa maty? Fantaro fa izany dia mahafarikoriko anareo nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala. Ka eto izany ny olona anankiray izay hoe mifosa namana izy dia toy ny nihinana nofotra ny namany iny efa maty ka izany no angatahantsika ino angatahantsika fiarovan-tena eo anatrehan'ny Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallillahumma ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rentsika jiaby ny hafatra izay noteneniny jiaby teo e, kendrahantsika zany mampiatra zavatra zay amin'ny fiainantsika, ke amin'ny manaraka indray, Assalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.